Avy amin'ny inona ny olombelona? Avy amin'i Adama sy Eva. Niainga avy any amin'i Adama sy Eva dia nandeha nandeha dia tonga olombelona. Azo? Dada. Ahoana lesy? Avy amin'ny inona ny olombelona? Nitomboka tamin'ny rajako ny olombelona dia nivoatra tsikelikely teny dia lasa olombelona ity. Tena. Neny a! Oh! Ka hoe ny olombelona avy amin'ny rajako hozy dada. Hay le ty e. Ka neny sy ny fiavian'i neny anie tiako ho tenenana teo fa za tsy niteny mihitsy hoe dadanareo sy ny fiaviany e. Mazava aminao zay? Neny a! Inona ihany? Inona izany Donaty? Kay ve? Zany atao hoe menakely tafita amin'ny fiainana. Hitanao? Zao zany menakely lasa razambe an'i Donaty. Aroa ilay ankizy lava fa avy ny orana. Anareo marina ny resaka hoe menakely fa ny mamazako mbola 200 foana mofo nefa ny an'olona efa 400. Menakely? Ie. Eh, fitahan'ny mamazako ianareo. Ny azy 200 ny menakely tsy niova ny vidiny. Eny hoe. Ie. Fa le lavaka ao ampovoan'le menakely ry nangodan ngeda be ohatran'ny inona? Renina, inona indray moa izany vavanao izany? Inona no lazanao fa rajako ia? Ha! Tonga ve herinao? Mora. Ary koa ty fa miteny aho izay. Ndry! Fa ty na hiodikovy na hiodikovana na hahita ohatry ahy intsony. Eh si, hitady ihany aho ve dia ohatranao no tedaviko e?